Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza malefaka namaritra ny toetry ny androntsika tanatin'ny 3 andro ho avy. Na izany na tsy izany aza dia mety mbola ho hita taratra eny foana ny orana malefaka any amin'iny morontsiraky ny faritra Ambatosoa sy Analanjorofo iny. Etsy ankilan'izay ihany koa dia hangatsiaka foana aloha ny alina sy ny vao maraina. Ny atoandro mety hoe hahita masoandro ihany na izany na tsy izany, mety mahatsiaro antsika ihany. Mila miomana amin'izay antsika izay izany ato anatin'ny 3 andro manaraka. Ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana malefaka ny any amin'ny morontsiraky ny faritra Ambatosoa sy Analanjirofo, andrahona kosa amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritr'i Sava, ny ilany atsinanan'i Sofia, Alaotra Mangoro ary ny faritra atsinanana. Ny faritra hafa moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny any amin'ny Vatovavy Fitovinany Atsimo Atsinanana Anosy ary ny atitany afovoany andrefan'i Madagasikara. Raha ny tolakandro kosa indray dia mety mbola hahazo orana malefaka somary miatoato ihany aloha ny any amin'ny manodidina ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, mety hipaka hatrany Toamasina. Mety haka endrika tandrifindraona kosa izay orana izay any amin'ny manodidina ny Ambanja. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Raha ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso izay ary dia eo amin'ny 7 degré izao ny maripana ambany indrindra ny Vakinankaratra, maripana ambony indrindra kosa eo amin'ny 22 hatramin'ny 24 degré ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana, eo anelanelan'ny 17 hatramin'ny 27 degré ny maripana ary 15 hatramin'ny 31 degré ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa manainga 34 degré ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Boeny. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alarobia dia mety mbola hahazo orana ihany aloha ny any Antalaha sy ny faritra Ambatosoa. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Beny. Mety hisy tandrifin-drahona hiserana ihany koa indraindray ny any Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mipaka hatrany Taolagnaro. Raha ny maripana, tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 7 hatramin'ny 21 degre ho an'ny faritra anatiny, 18 hatramin'ny 27 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 15 hatramin'ny 33 degre Ho an'ny ilany andrefana, hanainga 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Boeny. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alakamisy ary no hamaranantsika azy sahady dia mety mbola hahazo orana ihany ny any amin'iny manodidina ny Sambava sy Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo, mety hipaka hatrany Toamasina. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny ilany atsinanan'i Sofia, Alaotra Mangoro ary ny faritra atsinanana mipaka hatrany Vatovavy. Ny faritra hafa moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny ary afaka manararaotra tsara amin'ny masoandro mibaliaka. Ny vinan'ny maripana dia misy fidinany kely ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany. Mety ho tafidina hatramin'ny 4 degre izao izay ho an'ny Vakinankaratra, 9 degre kosa ho an'ny Analamanga ary 11 degre ho an'ny Fianarantsoa. Ny maripana ambony indrindra kosa dia mety hanainga eo amin'ny 21 hatramin'ny 23 degre ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana manodidina ny 18 hatramin'ny 28 degre, raha toa ka eo anelanelan'ny 15 hatramin'ny 32 degre ho an'ny ilany andrefana. Tsy misy fiovana misongadina ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana fa hafana hatrany amin'ny ankapobeny, mety ho tafakatra hatramin'ny 35 degre izay any amin'ny faritry Boeny. Dia izay indray ny vinantoetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Mamehy fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.